Tompokolahy sy tompokovavy hajaina dia faly tafiaraka aminao indray ny tenako amin'ity takariva ity. Ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao ny fahitalavitra MATV izao. Hotolorana ny arahaba ary ianao izay mbola tafiaraka aminay amin'izao takariva izao. Asaina am-pitiavana ihany koa ary ianao hanjohy hatramin'ny farany fotoana ny vaovao antsika. Nisongadina aloha hatreto ny mahakasika indrindra ny toetry ny andro, ka izay indrindra ary no hoentina aminao voalohany ao anatin'ny fanadihadiana manaraka. Ankizivavy valo taona sy 12 taona ary zana-drano roa no fantatra fa maty nentin'ny rano teto an-drenivohitra. Tao Manakambahiny ny iray ary tany Ampanotokana Ambohimirary ny roa, vokatry ny oram-be nikija nandritra ny roa andro teto Antananarivo renivohitra. Ny andinindiny mahakasika izay indrindra ary no arahantsika. Mbola eo amin'izay tontolon'ny toetry ny andro izay ihany dia tafiditra omaly alina amin'ny fari-dranomasina endriketan'i Madagasikara ilay rivodoza Uriah izay nivoatra tany amin'ny fari-dranomasin'i Aostralia tany. Tamin'ny sivy ora maraina teo ary dia tany amin'ny 3950 kilometatra atsinanan'i Sainte Marie no nisy ny foibeny. Mitombo hery hatrany izy fa kosa tsy misy nosy ahiana ho voakasika. 90 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny ary tafiotra mahatratra hatrany amin'ny 125 kilometatra isan'ora kosa. Nanamarika ny teo anivon'ny sampana mpikirakira ny famantarana ny toetry ny andro etsy Ampandrianomby fa tsy misy fiantraikany amin'ny orambe eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina akory ity rivodoza ity fa vanim-potoanan'ny fahavaratra isika izao ka tafiditra tanteraka ao anatin'izany ny orana eto an-drenivohitra. Izay ny mahakasika ny toetry ny andro fa hivadika kosa isika eo amin'ny tontolon'ny politika. Teboka roa no mibahan-toerana ao anatin'ny Antenimierampirenena amin'izao fotoana izao, dia ny fanonganana ny birao maharitry ny Antenimierampirenena sy ny momba ny fanoloana ny Praiminisitra, araka ny tatitra izay nataon'ny solombavambahoakan'ny distrikan'i Benenitra. Ny andindininy avy hatrany ary eo amin'ny fanadihadiana nentin'ny namana Vola Ravoavy sy ny sarin'i Tsiry Rakoto Arson.